Hoetina hanomanana ny lalao nosy ireo fitaovana vaovao avy amin'ny zareo sinoa ho ny filohan'ny federasiona malagasy ny taranja lomano Gabriel Ramanantsoa mitaky vokatra avy amin'ny mpilomano sy ny mpitantana ny fahazahoana izany fitaovana vaovao izany toy izao ary ny resadresaka ny fanaovan'ny namanay Norbert Akotomalala tamin'ny filohan'ny federasiona malagasy ny taranja lomano mahakasika an'izay fampitaovana entina miatrika ny lalao nosy izay. Ireny fitaovana ireny moa izany dia tamin'ny fizarana izy ireny dia efa nazava tsara ny tenin'ny tao ministera fa misy ho tantanan'ny federasiona izy ireny, misy ho tantanan'ny ministera izay omena n'ilay zareo amin'ny sport etude para ho an'ny federasiona manokana izany dia hoentina hanomanan-tena an'ireo ankizy tafiditra ao anatin'ny ekipa pirenena ireny fitaovana ireny. Ny amin'ity moa zany zao ny akaiky indrindra dia ny jeux des îles sy ny championnat du monde izay atao any Korea ko ato ka omena an'ireo ekipa nasionaly zany ireny fitaovana ireny ary hotantana ny federasiona. Eto izay dia manary loatra ny fisaorana sy fankatelemana avy any amin'ny ministera tamin'ny fanomezana an'ireny fitaovana ireny izay atao hoe mahavelom-bolo ho anay mpitantana ny fanatanjahantena toy izao ary eto izay dia miteniko hoe maromaroa no toy ireny fa hiezaka hatrany ny federasiona raha ohatra ka misy an'ireny fitaovana ireny sady manary loatra ihany koa nandritra nytia fiadinany ny tompondraka Madagasikara tia dia misy ny fanohanana be dabe avy any amin'ny komite olympika malagasy tamin'ny fanatofosana n'izao fiadinany tompondraka Madagasikara izao dia misy saotra koa zahay ny président zany koma izany ary manantena ihany koa ny fiara-miasa trany eo amin'ny federasiona sy ny koma eo amin'ny federasiona sy ny ministera. Fandaram-potoana ho an'ny manaraka ho an'ny federasiona sy ny aiza ho aiza ny makasika amin'ny fanomanana andalao nosy ho an'ny federasiona zao raha vao vita ity fiadinan'ny tompondraka Madagasikara eo amin'ny boky fomanosana amin'ny refitra ny ambiroa kilometara ty dia hidina ny atao masina isika amin'ny fa efatra ambiroapolo ny volana avril ka hatramin'ny fa fito ambiroapolo ny volana avril anao ny championnat de Madagasikara eo amin'ny boky ny refy dimapolo metra dia eo tsika no mamoaka ny anaran'ny ankizy tafiditra ao anatin'ny ekipa pirenena malagasy andray anjara amin'izany lalao an'nosy zany sy andray anjara ihany koa amin'ny championnat de Madagasikara izany hoe ny testa de placement farany zany amin'ny fadina mpitibaka Madagasikara io dia eo namoaka ny anaran'ireo ankizy ireo izay ho tafiditra ao anatin'ny ekipa pirenena malagasy. Ao arinan'izay dia ny fiadinan'ny tompondraka ny metrabolaza koa fiadinan'ny tompondraka eratany izay atao any Korea dia ao arinan'izay zany dia miditsika any amin'ny jeux des îles zany hoe volverina avy any amin'ny championnat du monde zany ireo ankizy ireo dia tonga dia mamonjy any nosy ravavy any Maurice izay tafiditra ao anatin'izay ekipa pirenena izay. Mialoha an'izay rehetrarehetra izay nefa zany dia tsy maintsy isy ny fampivondronana an'ireo ankizy ireo patreto moa zay mbola tsy mahazo mitoromarika avy any amin'ny ministera hoe ahoana ny fanomanana an'izany fampivononana an'izany aiza nanaovana an'izany satria ino fa voalaza foana ny tsy fananatsika amin'ny dobo filomanosana mafana dia tsy maintsy mino fa tsy maintsy miala eto tanàna mana ny taranja lomano anao an'izany fanomanana ny lalao an'nosy zany dia io moa zany efa satria dobo mirefitra metra nanaovana an'izany lalao an'nosy zany dia mazava ho azy angambany raha mety ho any atomasintsika no anomana andreo akizy ireo mandra-pa mpandehanana atsy amotsy.